Eo amin'ny tontolon'ny fampianarana ambony, vita ankehitriny ny tranoben'ny sekoly ambony tsy miankina ISMATEC eny Analamahitsy. Misandratra izany ireo mpianatra ho infirmier sy sage femme miatrika fanadinana ao an-toerana nanomboka ny alatsinainy lasa teo. Miatrika fanadinana hifindrana amin'ny taona faharoa sy fahatelo ireo mpianatra amin'ny sampana paramédical ao amin'ny Institut des sciences médicales, de l'administration et de la technologie na ISMATEC nanomboka ny alatsinainy teo. Izy ireo no misantatra ny trano lehibe vaovao an'ity sekoly ambony tsy miankina ity eny Analamahitsy. Eto amin'ny ISMATEC moa zany zao misy ny fahavitan'ny trano lehibe, misy rihana dimy ny ISMATEC izy io. Dia natao eto zany ny fisantarana ny fanadinana fifindrana amin'ny klasy ambony, zany hoe première année hifindra deuxième année sy ny deuxième année hifindra troisième année. Dia nahafinaritra moa zany fa dia nafaly ny fandraisan'ny mpianatra teto, vita soamantsara koa ny fanadinana amin'ny andro faharoa. Tanjona amin'izao fananana trano manokana sy manara-penitra izao ny fanatsarana trano ny kalitaon'ny fampianarana ho amin'ny vokatra tsaratsara kokoa. Antony indrindra ny santarana ny fotodrafitrasa amin'ny fanadinana fifindran-taona. Mbola mianatra voalohany aloha, tsy hoe tsy dia tena hoe mifidy an'ilay mianatra, fa taorian'ny formation ny masera dia misy ny obéissance omen'ny lehibe, dia ny lehibe manendry hoe mandeha mianatra ianao na mandeha miasa. Dia zay zany, vita izay formation zay, dia nomena ny ordre hoe mandeha mianatra, dia manohy an'izao fianarana izao, manao ny infirmière. Dia zay no antony voalohany hoe mbola hanohizanay fianarana. Fanadinana aloha, amin'ny maha fanadinana azy, tsy dia hoe mora be fanadinana, fa dia zany ara hoe azo iainana ihany ny fanadinana, mifanaraka tamin'ilay nianarana ihany. Ankoatry ny sampana paramédical manofana ho infirmier sy sage femme, dia ahitana ny sampana droit, diplomatie et communication, gestion, BTP ary ny agronomie ao amin'ny ISMATEC. Misy ny formation à distance ho anareo izay tsy afaka miasa, tsy afaka mianatra azafady, tsy manam-potoana ankanesana aty am-pianarana, dia afaka manantona aty amin'ny ISMATEC ianareo manaraka an'ilay fiofanana amin'ireo sampana rehetra rehetra ireo ankoatra ny paramed. Ireo sampana ireo dia afaka ihany koa arahana amin'ny alalan'ny formation à distance. Marihana fa ahitana ny Institut de sciences médicales, de l'administration et de la technologie ihany koa eny Ankaditapaka Avaratra.